Vatsim-pitahiana ho anao, vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny vatsim-pitahiana ho anao anio dia hita ao amin'ny bokin'ny Salamo faha-71 ny andininy faha-14, izay vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompon'ny teny manao hoe, Fa izao kosa dia hanantena mandrakariva ary hitombo lalandava ny fiderako Anao. Amen. Ny vavakitsika. Hanantena Anao izay Jesosy amin'ny ady izay atrehanay. Hanantena Anao mandrakariva izay amin'ny olana mianjady aminay. Hanantena Anao lalandava izay amin'ny ady sarotra izay tsy maintsy lalovanay, satria fantatray ilay Andriamanitra inoanay, fantatray ilay Andriamanitra ivavahanay, izay mampisy fanantenana ny amin'ny fiainanay fa mbola hitahanay mandrakariva ambara-pahatongan'ny fahataperan'izao tontolo izao. N'inon'inona trangan-javatra mampihorohoro, n'inon'inona zavatra mianjady amin'ny fiainanay izay mitondra vesatra tokoa, ny fantatray dia ny teninao fa tsy hanary mandrakizay ny Tompo. Ka dia ataovy mitoetra amin'ny finoana mandrakariva izay Jesosy ô, hidera Anao sy hankalaza ny anaranao. Misaotra indrindra Ray ô, deraina mandrakizay ny voninahitrao, misaotra Jesosy malala ô. Amen.